Tiana indray ary ny hihaonantsika amin'izao faran'ny herinandro izao, manolotra ny arahaba ho an'ny tsirairay. Ho andro manevokevoka indray ny toetr'androntsika manaraka eo, ary ny ilany andrefana iray manontolo iny ary dia hamakilosola mihitsy ny masoandro. Izay no ela fa dia hojerentsika ny sarin'ny zanabolana voaray androany. Misy ny andian-drahona manify aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy izay mbola tosiky ny ala izay avy any atsimo atsinanana hatrany. Somary andro mandrivotra ny andro any amin'iny faritra avaratr'iny Nosy iny, fa ny front iray kosa dia mandalo ato atsimon'i Madagasikara ato izay nanalefaka tanteraka ny ala izay ny nandrafitra ny toetr'andro izany. Amin'ny ankapobeny dia efa ala izay malefaka sady tsy marin-toerana. Ny mety ho toetr'andro izany vinavinaina ho amin'ny rahampitso alahady maraina. Hisy aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, ary hifandimby hatrany rahona sy masoandro ho amin'ny faritra sisa, izany hoe mbola hitohy handrivotra ihany ny andro any amin'ny tendrony avaratry ny nosintsika iny. Raha ny tolakandro indray dia eo amin'izay vao hanevokevoka be ny andro saiky manerana ny nosy, hibaliaka be ny masoandro any amin'ny ilany andrefan'ny nosy iny, ny faritry ny afovoan'ny atitany, hifandimby ny rahona sy masoandro, fa ny orana malefaka kosa dia mbola hitohy ihany ato amin'ny faritra Analanjirofo sy Sava ao. Ny maripana indray no jerentsika ao amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia hisy fidinany akory ny maripana fa dia somary miakatra raha oharina amin'ny androany, 10 degré celsius Vakinankaratra, 15 degré celsius Antananarivo ary 12 degré celsius any Fianarantsoa. Ny faritra manodidina morontsiraka dia manodidina ny 19 hatrany amin'ny 22 degré celsius raha ny ilany atsinanana ary 17 hatramin'ny 21 degré celsius kosa raha ny ilany andrefana. Ny tolakandro, ny maripana dia miakatra hatrany amin'ny 32 degré celsius mihitsy any Maevatanàna sy Mahajanga any. Ahiantsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 25 hatramin'ny 26 degré celsius ary ny ilany atsinanan'ny nosy dia mahatratra 26 hatrany amin'ny 30 degré celsius. Ny tanàna lehibe ivelan'ny nosy kosa no jerena ary dia hisy ny orana malefaka araha-kotroka izany any Bangkok. Ho tsara avokoa ny andro na any Paris na any Johannesburg na any Milan sy Nairobi izany. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray ary dia ho tsara avokoa ihany ny toetr'andro, izany hoe maina izany any Maurice, Seychelles ary Comores sy La Réunion, izany hoe 21 degré celsius ny ambany indrindra ny maripana amin'izany ary 25 degré celsius ny ambony indrindra ohatra raha ao Maurice no jerena. Ety am-pamaranana ary dia manasa anareo hatrany izay hanaraka tsy tapaka ny filazana ny toetr'andro fa dia izay koa dia vonona hanome fahafaham-po anareo hatrany. Mametraka ny mandra-pihaona amin'ny manaraka indray.